La 4G Patelma vous présente Ni Vava. Sardine trésor. Sardine trésor. Amilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Maro karazana go aminazy tsara loatra zamiana aminazy zitsika jiaby bonjour Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Ny famelomana ny fitiavan-tanindrazana sy ny firaisan-kina eo amin'ny samy malagasy. Io no nivoatra nandritra ny fandraisam-pitenenana ireo manam-boninahitra sy Filsi miaramila nandritra ny fanamarenana ny datany 7 Martsa tany Moramanga. Nanamafy ny fahavononany ametraka ny tena fampandrosoana sy ho fiahina ireo akanga sisa nanamborana any an-toerana ny filoham-pirenena. Tsy manohitra ny lalam-panorenana ny fametrahana ny vondrona politika isika rehetra miaraka amin'ny Andrajoelina hoy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Fikatsahana ny maro anisy eo amin'ny anteny miram-pirenena ny tanjona amin'ny alalan'ny fanolorana io vovonana io ny kandida tokana ho amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Volana vitsy izay no niainan'ireo vahoaka anankazobe ny olana amin'ny fahatam-panjiro noho ny fahanteran'ny groupe famatsinjiro izay matetika simba. Tonga tany an-toerana nanomboka omaly ireo groupe vaovao misy roa izay amaly ny filana herinaratra. Mpanao gazety 12 nandresy tamin'ny fifananana Media Awards 2024. Fifananana izay eo amin'ny tontolo ny fiarovana ny ankizy no karakarain'ny UNICEF. Isan'ireo nandresy ny mpanao gazety ny Cool TV FM Fezoro Ravaly. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, sarotra ny fanatanterana ny fisitan'ny Royaume-Uni amin'ny vondrona Europeanina. Nataony Theresa May antoka amin'ireo solombavam-bahoaka ny fametram-pelany hahatanteraka ny fifanarahana isitana amin'ny Bruxelles. Mbola manatsafidy Grande-Bretagne hatramin'ny 12 ny volana Aprily raha tsy te hisitaka amin'ny fifanarahana amin'ny vondrona Europeanina. Ary avy hatrany ny andindininy makasika ireo. Zoma fa 7 ny volana Martsa taona 2024 manolotra ny Arahaba. Tonga soa indray tao anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao ny Cool TV amin'ity alina ity. Manasanao mpanajana anaraka ny atsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ny akony fankalazana ny fa 7 ny volana Martsa taona 1727 no andeha anomboantsika n'izao fotoan'ny fampalalam-baovao izao. Ny famelomana ny fitiavan-tanindrazana sy ny firaisan-kina eo amin'ny samy malagasy. Io no nivohitra nandritra ny fandraisam-pitenenana ireo manam-boninahitra sivily sy miaramila nandritra ny fanamariana ny datiny fa 7 Martsa tany Moramanga. Nanamafy ny fahavononany ametraka ny tena fampandrosoana sy ny fiahina ireo akanga sisa nanamborana any an-toerana ny filoham-pirenena. Yves Richard. Tamin'ny 12 latsaka 10 minitra no nigadina teto Moramanga ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ndroso avy hatrany tamin'ny fametrahana ny fehezam-boninkazo teto amin'ny fasan'ny mahery fony 7 Martsa 1779 ny tenany. Ny azo nitsangabato ny 7 Martsa ny filoham-pirenena sy ny delegasiona notariany. Taorian'ny fisafonany andiatafika sy ny famelomana ny afo ny fitiavan-tanindrazana. Ndroso tamin'ny fandraisam-pitenenana ireo manam-boninahitra sivily sy miaramila nanome voninahitra ny daty pahatsiarovana. Takihan'ireo bekotro maro olatra tamin'izany ny anaovana ny mangory faritra Malotina. Naraka zany dia mba misy antahanta mba teneninay bekotro indreo atao voalohany. Izahay dia efa hitanareo fa dia efa tena antitra tanteraka. Noho izany dia tsy angataka vola anaovana tetikasy intsony izahay fa mangataka ny fanohanana tanteraka amin'ny lafy rehetra amin'izao fanterana izao. Misy taratasy nataona ihany nangataka mba ahazo faritra i Mangoro. Tena sahirana izahay raha begana Sobenala tonga eto Moramanga ho any Antsianaka raha
manaraka zay mba aleo tena araparitra io mangoro renranonay io misy museny bekotry marona draiky ianao ihany nanao an'izay tamin'ny 5 taona mahery efa tena mitsikilana mihitsy io fa tena mitete mihitsy ny simba dolo le sary ao anatiny ao ka mangataka fanamboarana zany izy tsy tokony ho diso fahavalony malagasy ka hovariana amin'ny ady an-trano sy ny fandrafiana hoy ny minisitry ny fiarovan'ny pirenena tokony ho raisina lesina ny fitiavan-tanindrazana sy ny firaisan-kina nasehon'ireo mahery fo tamin'izany fotoana hoy ny fanazavana Traindray dia manjaka ny fitiavatena ary dia isika samy malagasy ihany no tonga fahavalosika samy malagasy dia izy le hoy général fandrosoana araka zany satria toy ny tafika andrefa tanàna tokoa fa mbola miady amin'ny fandrosontsika 12 taona aty aoriana sy sanatria hitompo teny fatratra na koa izy feo fotsy volombava no efa elan-tsotron'olo fa kosa midera nataony taloha ary mamoa fanaho atsika taranaka izy ireo koa mila firaisan-kina tsika malagasy mila mifanaja isika malagasy ary indrindrandrindra mila manana fitiavan-tanindrazana marina isika malagasy mianjo atsika rehetra ho amin'izany ny filohan'ny firenena mila manampy ny velorano nataony isika manakavy mba tonga Madagasikara tena ho firenena afaka tena ho firenena mahaleo tena ary tena firenena mandroso ary sambatra tsy avelora araka ny tany ny tolom-panafahana ny taona 7 tsy maintsy apetraka ny fampandrosoana araka ny vina sy ny fanambo ny filohan'ny repoblika hojerena manoka ny moramanga amin'ny maivo ny fitakina ny fahafahana azy hoy ny fanazavana hoasanantsika avo ny ampopirenena sy ny fitiavan-tanindrazana mba androso amin'izay i Madagasikara ao anatin'ny fahaleovan-tena marina araka ny vavolazako dia ny hoe fahaleovan-tena ara-tsakafo fahaleovan-tena ara-toekarena fahaleovan-tena ara-kolotsaina mba ahitany ny taranaka faramandimby amin'izay ny anjara masoandro izay hitsidika isaky ny tokantrano ny fanamby rehetrarehetra izay napetratsika tsy maintsy ho tanteraka ho avy eto Moramanga satria izao teto ia ny nyainga ny tolom-panafahana teto no niaro ary nampiseho ny fitiavan-tanindrazana ny razambe atsika ka mendrika intsiny sy rariny loatra raha ataontsika miainga ito Moramanga ihany koa ny fampandrosoana izay tsisy nandritra n'izay taona maro miaina amin'ny firenena mibetsaka maro ary tsy ho tanisaina ny teti-bola manokana ho atokana hampandrosoana an'ity Moramanga ity izay tanterahantsika amin'ity taona ity ihany tonga ny fotoana anatanterahantsika ny fananganana Madagasikara vaovao Madagasikara mandroso koa horeharehan'ny malagasy hiadanany malagasy ary efa nilazaiko ombenimbeny fa ho sangantsika aty Afrika ho sangantsika ary tsy maintsy ho androso nofaranana tamin'ny fanomezana solom-body akoho Androakanga sisa nanamborana manodidina ny 570 nandritra ny tolom-panafahana ny taona 7 ny datim-pahatsiarovana teto Moramanga nisy ihany koa ny fanolorana kara-pahasalamana ho azy ireo sy ny fanambarana rapombo ofisialy ny fananganana maison de retraite izay tombanana hotokanana amin'ny herintaona hoy ny fanazavana mbola manodidina ny izay lafim-baovao izay hatrany tanteraka soamantsara ny fanamarina ny faharoa amin'ny 70 taona ny tolom-panavotana 7 sy 700 androany teto Andrenivohitra fotoana ny fanovana ny fametrahana ny ambom-pirenena izay amin'ny ankapobeny ny efitra niraisin'ireo ananamarika izany Michel Ararson Roa amin'ny 70 taona aty aoriana no mariana ny andro ny 7 martsa 770 fotoana ny tolom-panavotany Madagasikara ny takina ny fahaleovantenany. Androany isan'ireo nanamarika izany ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina tetsy amin'ny maozole Tsangambaton'i Mahery-Fo.
miangaranao fotoan'izao raha ny fanazavany ampisehoana ny ambom-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana. Mila mirahitsika, mila mifammetanana, ary tsy maintsy ho avitra, tsy maintsy ho tafita ity firenena malalatsika ity. Izany indrindra no afatra lehibe nampitain'ireo mpitolona dia ny hoe raha manana ambom-pirenena isika, ka manana finoana sy fanantenana ary indrindra fitiavana, fitiavan-tanindrazana, dia tsy hisy asakanatsika tsy roso amin'ny fanarenana sy ny fampandrosoana ity firenena malalatsika ity. Ankoatry ny filohan'ny Repoblika dia isany nanamarika izany ihany koa ireo tompon'andraikitra isan-tokaziny eto amin'ny firenena tamin'ny alalan'ny fanaterana voninkazo tetsy Ambohijatovo. Hita teny an-toerana ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta notarian'ny Praiministra lehibe ny governemanta Tsay Christian. Raha ny fanazavany mbola lavitra ny fampandrosoana ny Madagasikara, saingy fotoana anatanterahana ny viana sy ny tanjony izao. Io dia matsiaro isika ny ezaka rehetra efa vita, fa kosa miara manaiky atsika fa mbola be dia be ny ezaka mbola mianatra. Amin'izany indrindra no sareko ny saintsika amin'ny ady vaovao, amin'ny tompam-panafana vaovao izay tokony sedrantsika ary tsy ametrantsika zany ezaka tokony ho atao zany ho ambany zavatra. Etsy ankilany dia saika hevitra ny ombonan'ireo nanatrika ny lanonana androany ny fanarenana ny fomba fisainana ahazoana ny tena fahaleovan'ny tena marina. Be mihitsy tsy ao tsony le toe-tsaina hoe atao hoe mifankaty, tsy ao tsony le toe-tsaina hoe ataontsika hoe tia ny lamina, tia ny rindram-piaina, tia ny fifankatiavana, zany rehetra zany, zany mbola renina daholo. Raha misy ny tena atao hoe kolotsaina malagasy dia zany atao hoe fihavanana. Mandreo mahery fo ny 7,700 kosa indray dia zava-dehibe ny fanamariana tahaka izao raha ny fanazavany. Mitolona dia mbola mitohy hatramin'izao ary tsarovy fa ny tanora taranak'ireo ny DRM dia mbola tsy mijanona fa mbola mitolona foana hatramin'izao. Ka aza manadio nareo tanora mako aza dia variana amin'ny avy any ivelany fa asandrato ny firenena, izany no tadiaviny ity firenena ity. Ary rehefa tsy manampy an'ity nareo ity sisany heriny. Amin'ny ankapobeny dia nizotra araka ny tokony ho izy ny fankalazana sy ny fanamariana ny andro ny 7 Martsa androany teto Andrenivohitra. Tahaka ny mahazatra dia nisy ihany koa ny fiaraha-misakafo niarahana tamin'ireo mpitola tamin'izay 7,700 izay niarahana tamin'ireo mpikambana teo anivon'ny governemanta ihany koa sy ireo tompona ndraiky mpanjakana isan-tsokajiny. Lafim-baovao politika izay trano saingy ivadika eo amin'ny fanomanana ny fifidianana solombavam-bahoaka tsy manohitra ny lalam-pandrenana ny fametrahana vondrona politika isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina hoy ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana fikatsahana ny maro anisa eo amin'ny anteny miram-pirenena ny tanjona amin'ny alalan'ny fanolorana io vovonana io kandidat tokana ho amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka io. Fanadidina. Tsy mifanipaka amin'ny voalazan'ny 770 ny lalam-panorenana malagasy ny fametrahana ny vondrona isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ho avy izao sy ny fampiasana izany ho teny filamatra. Izay ny votoatin'ny famohan-kevitra laharana 10 mitsipika HCC par AV omaly 20 Martsa mikasika ny fangatahana ny hevitra ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana nataon'ny filohan'ny Repoblika amin'ny fametrahana ny vovonana politika io teny filamatra voalaza io. Tanjona amin'ny fametrahana ny vovonana ny anolorana kandidat tokana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny 17 Mey ho avy izao ka hitadiavana ny maro anisa eo anivon'ny anteny miram-pirenena anohana ny fitondrana. Eo ihany koa ny fametrahana ny famarinana toerana. Antoko politika maro raha tsy ahivina ny mivondrona ao anatin'ny vondrona antoko isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Isan'izany ny antoko TGV, ny MMM, ny Araksika, ny AVI, ny Freedom, Lia Raiky,
antoko avana ary ny antoko maintso. Namafisany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana araka izany fa tsy misy fandikan-dalàna ny fametrahana ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Ireo mpikambana ao amin'ity vovonana ity rahateo no nifanaiky sy nanolotra izany anarana izany. Lafim-baovao sosialy indray kosa volana vitsivitsy izay no niainan'ireo vahoaka an'Ankazobe ny olana fahatapahan-jiro no ny fahanterany groupe famatsian-jiro izay matetika simba. Tonga tany an-toerana nanomboka omaly ireo groupe vaovao miisa 2 izay amaly ny filana herinaratra. Fanadihadiana. Ny katso avokoa ny fiveloman'ireo mpandraharaha madinika tany amin'ny distrikany Ankazobe, vokatry ny fahatapahan-jiro ny sesisesy tany an-toerana volana vitsivitsy izay, raha ny fanazavana azo avy tamin'ny ben'ny tanàna ny an-toerana. Manginy fotsiny ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana. Ny sakana ao amin'ny fampandrosoana tsy fahampiany ny herinaratra teto Ankazobe. Ny antony tenenako an'izay dia maro ireo orinasa madinika, maro ireo orinasa atao hoe lehibe na fitotom-bary zany ren'le fitaovana somary mila herinaratra matanjaka ireny, ao ny fitotom-bary, ao ny fiompiana ihany koa satria efa misy miompy amin'ny fomba matianina ety dia tsy ampy zany. Nefa ny radiniantsika hoe ny fisian'ireny orinasa sy mpandraharaha madinika ireny manampy betsaka amin'ny tamberin'ny vidiny sy ny tamberina andraikitra nivon'ny fanjakana ihany koa anisan'ny fampidiram-bola amin'ny fanjakana. Misy lafiny malatsaka be ny ekonomiana Ankazobe zany izay tsy fampiany jiro izay. Eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana indray dia ao anaty maizina moa dia manararoatra ny ratsy satria maizina ny tanàna, ny elakelan-trano, ny alabody sy ny rehetra. Nandefa groupe électrogène miisa 2 hamaly ny filan'ny vahoaka an'Ankazobe amin'ny famatsiana herinaratra ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ireo mpiara-mombonantoka ara-teknika sy arabola ho fanatanterana ny fanamby napetraka ny amin'ny fanomezana hazavana amin'ny isan-tokantrano sy ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Ity groupe ity zany rehefa pré-réparation dia navita namokatra 45 kW dia nanomboka omaly à 10h15 zany miala tamin'le blackout tsika dia manao délestage tournant amin'izay 45 kW zay. Avant la fin de ce week-end zany hoe any amin'ny dimanche zany dia vita indray afaka tafiditra anatin'ny réseau indray le groupe vaovao 90 kW. Dia io nefany mbola tsy ampy izay raha atambatritsika satria ny besoin eto amin'ny pointe dia 185 kW. Fa kosany amin'ny fin de week-end, fin la semaine prochaine indray dia mamiditra indray le 200 kW. Dia amin'izay fotoana izay ary manana miampy indray zany ny production eto any effacer les délestages tournants ary manana miampy indray izy. Tsy ny eto Ankazobe ihany fa hiparitaka manerana n'ireo distrika miisa 17 isan'ny tena rasibatra amin'ny fahatapahan-jiro ny groupe électrogène miisa 530 izay efa tonga eto Madagasikara. Ankoatra ireo, groupe miisa 30 ihany koa no ho tonga amin'ity taona 20 sy 2 arivo ity raha ny fanazavana hatrany. Lafim-baovao hafa indray kosa fifampizarana traikefa ahafahan'ny fitondram-panjakana mahazo vokatra haingana izay no antony anampijoroana ny plateforme des secrétaires généraux ivondronan'ireo secrétaire général rehetra eny anivon'ny ministera izay nanatanteraka fivoriana voalohany omaly teny amin'ny lapany mahazo arivo. Onona saina. Isan'ny mitanandraikitra lehibe amin'ny fandrindrandra-raha eny anivon'ny ministera tsirairay ireo secrétaire général. Izany no antony nampivoriana ireo SG rehetra avy amin'ny ministera tsirairay izay notanterana teny amin'ny lampam-panjakana ny mahazo arivo omaly. Anatsarana ny fomba fiasa sy ny vokatra azo tsapain-tanana anatin'ny fotoana fohy mipaka amin'ny vahoaka izay no isan'ny tanjona amin'ny fampivoriana azy ireo. Teto anivon'ny primature zany secrétaire général ny gouvernement namory an'ireo secrétaire généraux rehetra eo anivon'ny ministère satria izy ireo moa zany no laharana faharoa eo anivon'ny ministera tsirairay dia izy ireo no mandrindra ny asa ka misy an'io plateforme na SG zany hoe ireo secrétaire généraux rehetra no mivondrona ao anatin'io plateforme io. Ny tanjona dia mba hisian'ny coordination ny action gouvernementale zany hoe ampitovy ny fomba fijery, ampitovy ny fomba enti miasa sy ny anatanterahana ny andraikitry ny tsirairay satria fantatritsika fa ny vinana Andriamatoa filohan'ny Repoblika no tanterahana mandritra ny izao fetim-boan'ny 5 taona izao
dia mba hanatanterahana an'izany dia izay ny antony nisian'ilay fivoriana teto anivon'ny primature an'io. Fampitombona ny fahaiza-manaon'ireo mpiasam-panjakana ambony ahafahana manatratra sy manatanteraka ny voarakitra ao anatin'ny programan'asa ankapobeny fanjakana. Araka izany no isan'ny antony nampitsorona ny plateforme des secrétaires généraux. Isento vetivety anaraka dokam-barotra isika fa rehefa eo dia mbola iverina eto ihany ao anatin'ny tapany faharoa rehefa eo ary. We love chocolate. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matchia Sardine trésor. mety bera miaraka amin'ny salady, mofo na hoe atao goûter nenkizy. Sakafo rehetrarehetra e. Hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité-nazy tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Voiture connectée. Wi-Fi disponible dans tout l'habitacle, jusqu'à 20 utilisateurs détectés. Créez votre réseau Wi-Fi partout où vous êtes avec la Wingle by Telma. Rendez-vous en Telma Shop. Le réseau 4G numéro 1 vraiment partout à Madagascar, c'est Telma. Bonjour. Bonjour. Petit Miss Fanala eta watigata na lebena zaza. Je suis en poudre en sachet dans la riche en vitamine C. Bonjour. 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 Ma patazaka. Zem suka samba sambata. Bonjour. Bonjour Nariwe. Bonjour. Bonjour. Marukara zingu amnas. Salamata zamel amnas. Je tika diabet. Bonjour. Mitohatra ny arany fotoan'ny fampahalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana indray no andeha nohizantsika izany. Fitaovam-piadiana mahery vaika maro sarona olona folo tompony antoka tamin'ny fanafiana amin'ny tampiadiana sy fakana-keriny manerana ny nosy voasambotra ka natolotra ny fitsarana. Mitohy ny fikarohana ary tombo ireo voasambotra izay no nivohitra nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety natao ny komandiny CRGN Antananarivo. Fezoro Rafaly. Basy fampiasan'ny mpitandro ny filaminana toy ny kalaka, PA, bala anjatony, grenade offensive sy grenade défensive. Nampiasain'ireo jiolahy mpanao fanafiana amin'ny tampiadiana sy fakana ankeriny no saron'ny zandarmaria pirenena tamin'ity herinandro ity. Olona folo natolotra ny fitsarana, zandariny iray. Voakasika izany raha ny fanazavan'ny komandany CRGN Antananarivo, ireo fanafiana amin'ny tampiadiana sy fakana ankeriny maro teo anelanelany ny taona 2024 hatramin'ny taona 2024. Mpanao asa ratsy manerana ny nosy tahaka ny tany Antala, Toamasina, teto Antananarivo no tratra niaraka tamin'ireo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo. Paso mahery vaika daholo reto amin'ny mpitandro filaminana daholo zao paso fa tsy tia anankiray. Tia zay calibre 55 22 long rifle. Jereo tsara misy zavatra ny déformé ndraiky zany
mba ampiova ny heriny sy ny karakteristika le fitaovana zany raha sendray fa tsy tia zao zany tena tokony izy amty zao fa matoa izy asiana amin'ny fitazomana akaiky eto mba azoana manao tifotra faran'izay akaiky ary voatazona tsara basy am'izay naosy anasorona mampiasaina ary mbola nieritreretiny le jolahy hampiasaina amin'ny asa fakanakery no asan-jolahy zany le zavatra isan'ireo sarina tamin'ny velam-pandrika sy ny torona nanany zandary tamin'ity indray mitoraka ity ny tomponantoka tamin'ny raharaha fakanakery ny teratany vahiny tetsy amin'ny immeuble assiste ivandry ny paritaka nanerana ny tambazotra tserasera. Fantatra ihany koa ankoatr'izay fa trano miisa 5 eto Andrenivohitra no azo tamin'ny volany takiana tamin'ireo nalaina-keriny na ny rançon ka andalana ny dingana fanakiazana izany. Raha ny fanazavana trany mitony fanadihadiana sy ny fikarohana amin'ireo raharaha samihafa sy ny ady amin'ny asan-jiolahy mahery vaika ka hitombony isan'ny olona ho voasambotra. Andrasana ihany koa ny toy ny raharaha sy ny fampiarana ny lalàna araka ny tokony ho izy, antoky ny fananana fanjakana matanjaka ankilany ny fiantohana ny fandriampahalemana eto amin'ny firenena. Fa olona 3 kosa indray no voasambotry ny brigade anti-piratage ka naterina teny amin'ny fampanoavana omaly no ny fanaovana osika. Olona 2 hafa kosa no mbola karoana mafy amin'izao fotoana izao. Antony voarara ny lalàna ny fanaovana dika mitovy tsy nahazahoana lalana sy fivarotana ny asan'ny mpanakantoka eto Andriatsilavo. CD sy DVD miisa 509 gravure miisa 20, solosaina simba miisa 4, écran plat iray, fahitalavitra iray, DVD vierge 507, afisy tara mbola ao anaty fonosana 4 ary fitaovana samihafa fanaovana CD osoka notrahatehaka ny brigade anti-piratage ny talata fa 24 ny volana martsa lasa teo tao amin'ny tokantrano iray tao Ambatoroka. Tombanana mihoatra ny 20 tapitrisa ariary ny tomban'ireo fitaovana sy entam-barotra osoka ireo. Olona 3 ny voasambotra vokatra izany ka naterina teny amin'ny fampanoavana omaly alakamisy fa 24 ny volana martsa rehefa avy nalainam-bavany. Olona 2 hafa kosa ny mbola karoina izay heverina fa tomponantoka mivantana amin'ireto entana ireto. Voarara ny lalàna araka ny andalana fa 520 sy 700 hatramin'ny 720 sy 700 ao amin'ny lalàna mifeny ady heloka na code pénal sy ny andalana fa 270 hatramin'ny 570 ao amin'ny lalàna 94036 ny faha 20 ny volana septambra 2017 ny fanaovana dika mitovy tsy nahazoana lalana sy ny fivarotana ny asa ny mpanakanto. Entanina trany araka izany ireo mpanjifa mba tsy hividy osoka ary ireo mpivarotra mba hiditra amin'ny ara-dalàna. Lafim-baovao hafa tanteraka indray kosa azo avadika ho herinaratra hanazavana ny tanàna ny fivalanan-drano. Io no isan'ny voka-pikaroana nisongadina navoaka ny mpianatra amin'ny sekoly ambony iray eto Andrenivohitra nandritra ny fampiratiana teny Anosy. Sakana tsy afana mampivelatra ny fikaroana ankilany ny famatsiana arabola sy ara-pitaovana hoy ny fanazavana. Vaolana miavaka ny nentin'ny mpianatra manaraka lalam-piofanana industria chimique ao amin'ny sekoly ambony iray eto Andrenivohitra samana ny olana famokarana herinaratra sy ny fifehezana ny fiparitahan'ny fivalanan-drano nandritra ny fampiratiana ny voka-pikaroana teny Anosy ny herinandro teo. Azo avadika ho herinaratra hanazavana tanàna ny fivalanan-drano amin'ny alalan'ny tetikasa urinetricité hoy ny fanazavana. Fiatsika menakavy zany dia azo avadika ho angovo fa atsika miatrika koa zany miatrika ny fivoarana araka ny fametrahana ny angovo vaovao ary koa ahafahana mametraka zany ny fampidinana ny prix-ny angovo. Tao anatin'ny 12 volana no namoahan'ny mpianatra ny voka-pikaroana ankoatra ny hydrogène izay loharanon'angovo. Azo avadika zezika mimpiroboroboana ny fambolena ihany koa ny azote sy ny phosphore ambiny anatin'ny fivalanan-drano raha ny fanadihadiana. Mbola sakana amin'ny fampivelarana ny voka-pikaroana ankilany ny tantsoroka arabola sy ara-pitaovana ka hanaovana antsoavo amin'ireo mpamatsy vola sy mpiara-miombonantoka samihafa. Eo amin'ny tontolo ny fanabeazana mifandraika amin'ny resaka serasera kosa indray isan'ireo teboka lehibe entina miaro ny zony ankizy eto Madagasikara ny resaka kolotsaina fa indrindra ny asa fanaovan-gazety. No amarin'ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina fa manana anjara lehibe amin'izany ny mpanao gazety. Tsy tokony voana hoy izy ny sary na ny soratra voaka mety hanohitoina ny zony ankizy amin'ny ankapobeny fanadihadiana.
rehefa ndray aman-dreny sy ny zanaka miara-mijery hita lavitra ka sary fampandizana fitombenana no hitan'ny zanaka eo anoloan'ny hitan'ny zanaka vavy na ny zanaka lahy miaraka amin'ny mamany na miaraka amin'ny dadana dia mazava ho azy fa tsy vitantsika nandraikitra tokony antsoloantsika amin'ny maha-aina aman-jery tokony nandraikitra antsika amin'ny fiarovana n'izay zon'ny zaza izay ka manentana ary mampirisika indrinan'ilay ihany koa mba ho anisany mibaiko antsika isan'andro isan'ora isa-minitra amin'ny andalana izay soratantsika amin'ny teny izay avokatsika na amin'ny sary izay avokatsika amin'ny aina aman-jery amin'ny gazety any. Mpanao gazety miisa 13 kosa no nandresy tamin'ny fifaninanana Media Award 74 fifaninanana eo amin'ny tontolon'ny fiarovana ny ankizy no karakarain'ny UNICEF. Isan'ireo nandresy ny mpanao gazety ny Cool TV FM Faizo Rafaly. Fanadihadianazy. 13 ireo mpanao gazety nisongadina ary nibatany amboary tamin'ny fifaninanana Media Award 2019 nikarakarany UNICEF niarahana tamin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina ary ny OGM na ny Ordre des journalistes de Madagascar. Telo isaky sokajy no nandresy tamin'izany ho an'ny televiziona ny mpanao gazety amin'ny televiziona Ravavy Girardo Ramambasoa no nahazo ny voalohany, Andry Lalaina no teo amin'ny laharana faharoa, Faizo Rafaly mpanao gazety ny Cool TV FM no teo amin'ny laharana fahatelo. Notre journaliste lauréate vient sur scène pour prendre son prix remis par l'applaudissement. Merci. Talendatsotro, taliana famoaha amin'ny gazety, firaisamonim-pirenena samihafa miaro sy miady malakariva ho an'izany zonety zany no nandrafitra mety tsara tamin'ity fifaninanana ity. Telo avy ihany koa no nandresy eo an'ny radio sy ny antsoratra. Ankoatr'ireo nisy ny nibatany amboary ny amin'ny fanatontosana fikarohana mendrika indrindra sy ny maro hafa. Tafiditra anatin'ny 30 taona ny fankalazana ny Convention des droits de l'enfant na ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zony ankizy ity fifaninanana ho an'ny mpanao gazety ity. 50 isa ireo mpandray anjara tanjona raha ny fanazavana ny fampirisihana ny mpanao gazety amin'ny fanatotosana fanadihadiana tsara hatrany mikasika ny tontolon'ny ankizy sy ny zony ankizy. Tetsy amin'ny kartona Anosy Ratsihivina no nanatotosana ny fizarana ny Maripakasitrana. Ny fotoan'ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity sorana isakasitrana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany azadiny fa rapitso alahady amin'ny 7 ora latsaka 10 minitra dia isy ny fandaharana manokana izay arahanao eto amin'ny fahitalavitra Cool TV izay resahana manokana momba ny zava-nisy tamin'ny 7 ny volana martsa 7 sy 700 teto Madagasikara izay anasanao sady ny fanarahana izany. Mametraka ny veloma mandrapitapa ho amin'ny mararaka indray veloma tompoko. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy jutsika jiaby bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.
La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.